Fandroso tamin'ny fizarana ny loka ho an'ireo tsara vitana tamin'ny lalao be krismasy izay nokarakarain'ny Orange Money ny tompona andraikitra tapakila mpiara-manidina ho an'olon-droa miazo ny Nosy Maurice io ny loka goavana iatohana ihany koa ny lany rehetra ho an'ireo olon-droa na azo ny famendrehana zany tao anatin'ity loka ity no azo ambara an'ireo nomenany loka ho arahantsika avy hatrany ny sary. Ntolorany Orange Money loka ireo mpandray anjara tsara vitana tamin'ilay lalao loka be krismasy misy 720. Nanomboka ny 7 novambra hatramin'ny 4 desambra 2024 lasa teo tokoa dia niisa 7 isan-kerinandro ireo tsara vitana ny lalao ary nahazo 10 ariary avy raha toka nisy ray kosa nahazo ray tapitrisa ariary. Fantatra nandritra ny lanonam-panolorana loka tetsy amin'ny foiben'ny Orange Madagasikara etsy amin'ny Toro Orange Korondrano fa Ramiandson Sambalay etsy Andrany avy any Betany Toliara nahazo ny loka lehibe indrindra dia tapakila misidina makany Maurice. Iatohana avokoa ny lany rehetra mandritry ny 403 alina ao amin'ny hôtel Kitana 4 Rio Créole. Faly zany faly ny tena satria tsy nampifizina raha ty fanomezan-dranahary. Efa tamin'ny Maurice hoe? Mbola tsy tany ka. Sambany? Fa sambany handeha amin'ity. Ino le olona hoentinao le cher anabaviko. Nahita pahombiazana ny lalao loka be krismasy hoy ny tompona andraikitry ny Orange Money. Dia misy ny fisariana natao isan-kerinandro miaraka tamin'ireo police de jeu efa miara-miasa amintsika foana. Nazahoana ny isan-kerinandro misy ny mpanjifa nahazo ny 1 million d'ariary amin'ny compte Orange Money dia isan'andro indray misy mpanjifa mahazo 500 000 ariary. Zany hoe nihetsika natao mandritry ny andro anankiray zany dia amin'ny farany herinandro iny no sariana dia misy ny ohatrany hoe mpandresy mahazo loka ray isan'andro dia avy eo indray le 1 million d'ariary iny zany ray isan-kerinandro dia zao farana ny volana vitan'le fisariana zany natambatra daholo ny tiketsika rehetrarehetra nandritry ny ray volana dia io ny mpanjifantsika avy any Tuléara tonga eto mihitsy andray an'ity loka goavana miaraka amin'ny Air Mauritius sy Bourdon Voyage. Nampiovany andavanandro ny malagasy ny fisian'ny Orange Money mahery ny ray tapitrisa ny mpampiasa azy eto Madagasikara raha toka arivo kosa ny orinasa mampiasa ny tambajotra Orange Money. Mahery ny arivo ihany koa ireo mpampiasa izany ahafahana manakaiky hatrany ny mpanjifa. Zay ny fampalalambavaoantsika toko lasy toko vavy tamin'ity takariva ity mankasitraka fenonao tsy nisaraka tamin'ny fahitalavitra ma TV ary mamy fotoanao indray ho amin'ny andro ny rahampitso mankasitraka toko.